Ndao andramana e! Izy Dina a! Dia izy Sarah a! Dia zahay a! Food lovers! Coucou daholo a nareo rehetra a! Efa elaela zay tsy nanao direct a, dia androany a, amin'izao akaikin'ny fety zao a, dia hanao direct milay be zay androany a, ndao andramana ato amin'ny ndao aloha ataontsika shop a, live shopping ato amin'ny Wana. Wana NG a, ety Antaninandro misy azy. Ie, zany no ataonareo. Zany zao. Wana ety Antaninandro a, juste amin'le fidinan'ny lalana ity a, dia misy hoe fashion only a, Toavina Rajaona store. Tsy haiko nareo na mpividy an'le matériel sy ohatran'izany ireny a, ohatran'ny hoe resaka appareil photo sy ohatr'izany. Dia misy mode koa ato fa androany a, misy arrivage vaovao. Dia ny arrivage vaovao a, inona moa Papa Di? Androany zany a, nahatonga arrivage vaovao be dia be zareo amin'ny resaka kiraro. Misy kiraro be dia be aty a, dia aty zay a, sneakers dia misy kiraro karazany maromaro. Dia ho asehonay anareo a, hoe inona daholo le karazany a, dia ho asehonay koa hoe ohatrinona sy ohatrinona daholo. Dia zay maharitra hatramin'ny farany moa zany a, dia misy cadeau foana omenay Dina ho an'izay manaraka direct. Dia miandry androndra kely tsika, tsy mbola mipoitra ny commentaire nareo ry havako. Coucou daholo, aty amin'ny wana.g no misy anay a. Dia misy arrivage vaovao be a, vao tonga na sneakers be dia be a, dia ho aseho anay anareo a androany. Hiditra tsika papa? Bon. Ndao ary. Dia aseho anay anareo zany a ilay izy. Dia ohatran'izao ato a. Lasa aloha fa sady misy double direct a. Coucou daholo nareo, coucou. Dia aseho anay sy Papa Dina anareo a. Coucou domoly, zay vao misy commentaire mipoitra. Dia aseho anay anareo daholo a le sneakers rehetra. Zay papa? Ato amin'ny wana.mg tsika izao a. Dia tantarainay anareo aloha ny variation de prix an'zareo a. À partir ny 90 000 ariary a jusqu'à 250 eo moa izy zay raha tsy diso papa e. Dia ohatran'izao a. Coucou daholo, coucou. Dia tongava aty raha te hahita anay fa zay zao ato aloha mandra-patapy ity direct ity. Dia ohatran'izao dia asehoko anareo a, dia afaka manontany nareo a. Dia efa mipetraka amin'ireny le tarif moa zany. Dia ity zao a Adidas. Dia ity zao a 180 000 ariary a ohatran'izao. Tony tamin'ny fahatanoranay. Dia tato ambany tato a, fitantanana ho an'ny valsa, fa valsa zao tsy be an'itony tenisy itony. Misy karazany be dia be mihitsy. Dia ohatran'izao. Dia ny offre zareo moa zany a, alohan'ny krismasy a, jusqu'à Avant rapitso rapitso. zany dia mahazo mahazo 10% de 10% de réduction remise nareo. amin'ny vidina kiraro. Ty zao tsika mahita eto. Mahita tsika zao ty Zao, kiraro tsara tarehy be 190. ty a. Dia moins 190 000 10, mbola moins 10% zany. io. Yes, Nefa ny nice. rehetra arrivage. Pointure an'ity moa maman ty? Ty papa tiako be. Wow. Regardez. Coucou. Ty zao pointure 40. Ty zao a misy ay latsaka fa baraka. Ty izy miaraka amin'ilay boîte d'origine a. Dia ohatran'izao. Afaka manontany nareo hoe iza ny ohatrinona, dia iza mbola disponible a. Dia Ty zao 200 000 ariary. Nike Flight. Air Jordan Flight. Et ny pointure an'ity zao a 36 et demi. Dia ny pointure misy ato a manomboka de 35 jusqu'à 41. 40 et demi. 40 et 40 et 40 et demi. 40 miady varotra. Dia teneninareo hoe iza ty zao a. Wow, lay be reto. Tena wow. Pointure ko aloha zany le izy ry papa fa miala tsiny amin'lahy a. Tsisy an'lahy. Zaho en fait a tsy manao basket be. Dia tonga dia atao anatin'le. Dia ankoatran'izay a, reto koa misy karazany ity zao a, 110 000 ariary. Dia ireo rehetra ireo moa zany a, sy ny article rehetra ankoatran'ny tennis e. Ie, moins 10%. Moins 10%. Ndraso asehoko anareo le offre-ny a, ty a. Ao anatin'ny marché de Noël zany a, dia jusqu'à rapitso a, moins 10% daholo ny article rehetra ato. Anao tour kely amin'ny showroom ihany a, ankoatran'le tennis a, satria zareo a mivarotra akanjo ohatran'izao, dia mivarotra accessoire reny e, misy accessoire be da be. Ny tena fividina sidina tato moa zany inona moa, papa? Ama article le fanaovana vidéo reny. Ty zao a. Air Jordan, ok, ouais. Nike ato a, Nike, de misy Air Jordan ho anareo zay miondana basket rehetrarehetra, de reo a izy daholo. Coucou Yasiny, ao va ma coucou amizay a, coucou Asinjato. Coucou. Ilay New Balance ohatrinona? Ndraso aloha riverinaria fandrekako oa, jerenareo ny ity e, trop be, wow be, tena wow. Ty zao a 190 miaraka amin'ny baoritra. De ankoatran'izay a, misy akanjo be da be, fa any amin'ny tennis aloha tsika zany miconcentre androany, fa reny no tiako tenena hoe ao anatin'le 10% daholo. De misy article hafa be da be. De aiza le New Balance zany? Aiza le New Balance zay aky? Io ny 150 000 ariary. Wow, verina ny jiro, lasa aloha ohatran'izao. Coucou, tena tsara qualité ve ny any? Oui. Vrai cuir? Vrai mihitsy. Andraso aloha a, asehoko anareo ohatran'izao ny alalàna hoe tsara le qualité-ny io e, mazava tsara kosa angamba ny Misy sary. anankiray nanamarika anakely zay Ty teo tena asehoko wow be anareo. papa, tena wow. Hitanareo ty? Io zany to dia hoe fabriqué en Vietnam. Tena hoe Nefa ny prix an'zareo no anisan'ny mora indrindra aloha Ty ny hatreto. fijerena azy to. Misy Raha teny le vazaha samy le vrai izy a. zany. Dia misy fabriqué en Vietnam. QR code afaka scanena anazy, de reo izy daholo a. Ay, ndraso alaiko avy aty ala papa, ohatran'izao. De sady manao coucou anareo rehetrarehetra ato koa, coucou. De ohatran'izao a, reo reto a, sneakers de Noël daholo daholo. De promotion jusqu'à rapitso ihany a, le 10% a. Ty zao le nijereko tatsy teo. Tena wow be. Wow. Prix an'le Converse 110 000 ariary kia am'le d'origine. Yes. Ohatran'izao ny alalàna hoe d'origine le izy a. Ato zany le izy a. Sady misy teny vazaha izy a, misy De ty nefany a mbola misy 10% zany jusqu'à demain, raha jusqu'à demain nareo no mividy. Misy foana ato zany, fa zay ny antom-pisian'izao direct zao. Koa zany misy pointure. Misy Air Jordan 14 ave hoany aky. Zay ihany. 36 de 36 et demi zany ho anareo zay Coucou kelikely. Angela, misy Air Jordan 14 ave hoany? Tsisy hono ny 14 raha izy, jerenareo any e, le lacet kiraron'le izy a, manao be. Imaginenareo manana an'ity nareo, de ireo karazany rehetrarehetra ireo. Wow, en fait hafa ihany ny original. Ty zao a, ty zao 190. Fa mividy kiraro zany a, de aleo mividy an'le tsara foana, satria ça sert à rien mihitsy mividy ratsy kely be da be nareo de mora simba. Ty zao tena atonona indrindra. Ty zao Adidas, atonona anahy daholo mihitsy reo. Ty zao bebe. atonona maman Sara 38 5. Milay a, hita en fait ny tena ahitana anazy hoe tena de hita ny lacet. De zay reto a, hoana point mg de reo a. Raha misy fanontaniana nareo a, dia Misy Air Force One ve a? Dia inona ny couleur dispo azafady? Inona couleur dispo? Aiza? Dia ho anareo izay manana question rehetra a, afaka miditra MP a, amin'ny page-n'ny wana.mg a. Dia tena tsara aloha hoe maka aty fa manao livraison koa nareo e, manao livraison zareo. Dia aseho anay daholo aloha ilay karazany rehetrarehetra dispo aty a. Dia avy eo nareo mahita anazy. Iny am-pampadiana iny hono ny Air Force One. Wow. Trop be papa a. Jereo lahy. Dia ireo ny couleur-ny. Ireo daholo ny couleur-ny. Alao alaiko ny avy aoriana anie. Coucou Angelica. Eo. Ato Dia ny a. vidiny ohatrinona ny Air Force? Ty a. Dia ty. 190 000 ariary a. 190. Antaninandro a. Coucou Toavina. Antaninandro a, misy ny wana.mg ho an'izay mbola tsy mahita, juste en face ny bus Letchi Rasalama. Ndraso fa hivoaka e, dia asehoko anareo. En fait a, aty natao hoe Antaninandro. Hitanareo iny zao misy tomobile, dia ery ambany ery ilay arrêt bus. Dia juste eto ambony kely eto a no misy ny wana.mg. Dia ato a no manao réduction na 10% zareo amin'ny article rehetrarehetra. Fa androany zany a vao tonga ny arrivage-na sneakers rehetrarehetra. Marihana moa zany fa zareo efa 2021 e no nanomboka, 2021 no nanomboka nisy zany a ny wana.mg. Fa avy eo a nanomboka tamin'ny 2022 zareo no tena efa hoe lasa fantatry ny olona be. Dia zay. Aty misy ny anjaranao, misy ho anah, misy ho anao, misy. Miorandrianjaka, Adidas, iza ke Adidas nalaiko teo? Ndraso alaiko tsikelikely. Ty angamba ny anontany indri a, 180 000 ariary. Dia mbola moins 10% jusqu'à rapitso a. Sao dia nareo amin'ny talata vao tonga aty dia hoe aiza le moins 10%, fa jusqu'à rapitso any ty. Zany hoe androany sy rapitso zany nareo. Tsara be. Ty be loha manao ty. Ty koa tsara be. Aiza? Original. Dia ty koa misy Nike Air. Ohatran'izao. Dia reto a. Dia ty reto a. Itony zany ny anahy tena tennis fétiche-ko e. Stan Smith. Daholo daholo, dia Adidas. Dia ty zao a, reto ohatrany firy moa ny pointure an'ity? Pointure an'ity kifany? Ty zao a, 200. Ty zao a, 35 36 a no disponible aminazy. Dia misy couleur karazany izy. Dia ny qualité any a tena waouh be. Ah, eh. Coucou daholo nareo. Ty a araka ilay niteneniko teo a, pointure 36 sy 37 ihany a no 36 dia 35 ny amin'ny. 35 ny dispo zany. Dia ny couleur any a reto zao vert sy rouge. Rouge avy io papa? Eh, rouge io. Ie. Za tena mpanaraka an'ito wana.mg ito mihitsy hono ato a, dia tena mitsiriritra. Fanirina, aza mitsiriritra fotsiny fa androany zareo manao 10% jusqu'à demain. 10% be zao ny réduction any eo amin'ny facture anao. Dia ty reto a. Sady misy arrivage be dia be a. Coup de cœur satria za tena miondana basket. Dia ty zao a 200 000 ariary, dia misy réduction a 10%. Dia ny couleur any a gris. Dia tena ty zany le ho anareo mpanao basket dia miaro an'le eto amin'ny cheville satria tsy mety hoe Converse no andehananao basket. Dia ohatran'izao na faladiana ary manaja be. Tsisy pointure 43 ato fa 40 et demi a, 35 à 40 et demi ny pointure disponible zany ato amin'ny zareo. Hatreto aloha, oui. Oui, hatreto aloha. Zany hoe afaka vidiananareo aloha madama, ohatranay sy Dina zao za aloha vidianana dia avy eo. Zany hono. Tsara be daholo mihitsy le ato Fity Noël a. Sady le izy tena manaja be mihitsy. Ty en bleu. Nike. Original. En tout cas, tena hitanay en live eto mihitsy ny qualité ny ie, tena de qualité le izy. De manasa anareo an, to de makao amin'ny page ny wana.mg, satria mantsy zay matetika manao direct ohatr'izao an, de ao amin'ny MP anay tena feno rafale, de ao daholo olona manontany, fa maka ao amin'ny page ny wana.mg nareo manao réservation an, de afaka to de manao paiement, fa zareo manao livraison, tsy afaka maka aty nareo. De jusqu'à demain 30 décembre ny faran'le 10%, zay papa? 23. 23 décembre. 23. 23 décembre, 23 décembre, 10% fa. De zay, de ty. Mbola misy tianareo anontaniana ve? De rien, Fanirina. React, Nike React. Oui. Io a 36 de 39 no disponible a. Ty a, ty indray a, inona ty marque ty, papa? Nike. React, de ohatran'izao indray a ny Tsara paoziny, tarehy a. Kely. Ouais. Ary le New Balance ahoana? D'accord, ok. Ok. D'accord, arany. New Balance ahoana? Inona question? Qualité ao tsara, tena prix abordable, oui asiny, oui. Afaka manontany zay tianareo fotsiny a. Amin'ny farany vao misy ina moa cadeau. Dazo aloha aveko valina fanontanianareo. Amin'ny 4 sasany. Ok, mbola afaka makaty ianao zany, fa amin'ny 4 sasany no midy. Zao, mbola latsaka fefany. wana.mg. De rapitso amfiry ny heure d'ouverture? Amin'ny 8 sasany hatramin'ny 4 sasany. Amin'ny 8 sasany ka hatramin'ny 4 sasany a, tsisy heure de pause zany, tsisy pause, fa afaka tonga foana nareo na vers midi, 13 heures. Ohatrinona zao a iny Nike beige iny? Le Nike beige. Nike beige. Zao 150 000 ariary. 150 000 ariary a ty Nike beige. Afaka mampitremitra kely. Ataontsika amin'izay izy présenter tsirairay avy. De New Balance le nataninareo teo a, 140 moa izy, 140 izy teo. Asesiky rapide be reto a, de avy eo nareo a mandefa MP amin'ny wana.mg fotsiny zany a, fa tsy ao amin'ny page nay kokoa ho an'izay manaraka amin'ny page anankiroa manao deux direct zany zay sy dimy. Elodie, nareo zany zao a nahazo kiraro firy? Tena fakam-panahy be ny anaky le Stan Smith a. Ty zao a ny anany tena tennis fanaovako foana hitanareo amin'ny vidéo a. De ty Stan Smith ty a 160 000 ariary ny vidiny ty zany, ny vrai Stan Smith. De ty zao a pointure 37. Pointure. Ty a. 37. De mila manenjika kely nareo, fa tsy voatery hoe dispo daholo ny pointure anareo a, fa zay ny araraotintsika anaovana direct zao a, anontaniana hoe dispo ve le izy sa tsy. Adidas Stan Smith. Merci Elodie, tsara be le boutique Sarika Rajohnson a etya tamin'andro eo ampitan'ny Rebus Letchi, Rebus Letchi. De miakatra kely nareo fa tsy any ambany. De tia le nasehoko teo a. Merci beaucoup Noroanta. Ty zao pointure 36 ty ray ty. Tsara be o ny akanjo. Merci beaucoup. Merci Antonia Rakoto nampiakanjo ana, de papadine Epic Fashion. De tennis a atao amin'ny wana.mg. De reto avy indray ny couleur anty a, reto. Gucci. Gucci a, vert sy rouge. Le ndraisin'ny monsieur zany. Inona le ndraisin'ny monsieur le nitediavinao teo? Ty aloha a, aloha izy tsika le izy, de amizay nareo tsy very. De ny prix anty a 200 000 ariary zay a, de pointure 35. 35. Manaraka aiza le Converse be aloha ty? Converse ty a efa nasehoko teo a, ty a 110 000 ariary. De ohatran'izao a ny habeany io zany, ny hitanao hoe somary matevina le talon. De misy ohatra all Converse le vrai. De ty a 110 000 ariary. De ty indray zao, papa? Ty a misy Nike anankiray Air Force One rose. Na izy. Ho an'ny vehivavy. Dia ty indray a, ny vidin'ity a, 220 000 ariary. Ty ve misy pointure ankoatran'ity? Tsisy fa misy pointure anankitelo. Ty zao pointure 37,5 ty zao. Ouais, mety amamosana. Ay. 36 a, misy pointure 36 a. Mba mety eo 37,5. Anatonareo dia samy mahita izy roa fa nanjary indray mahita dia Ndraso amboariko le cadrage. 36 a. 36 a, 37,5 a, dia 38,5. Zay zany a, pointure misy an'io. Dia zay, zao nareo mba mahita anazy dina tsara. Zao. Dia ty a ny anahy ny coup de cœur-ako. Ndao ataoko eto amin'ny jiro eto mihitsy. Ty a ny anahy reto ny coup de cœur-ako a. MLB ny anarany. Dia ohatran'izao izy a, ezaka ny tarifany be io. Ary toa maivana be zany kiraro. 190 000 ariary a. Dia ohatran'izao motif-ny avy eto a. Dia ohatran'izao ny ato aoriana. Wow. Léger be ty kiraro ty, tena maivana kely mihitsy. Manao livraison en province ve hono nareo? Manao en province hono zareo, manao partout. Tsinjo Nicolas ohatran'ny Coucou ny Tsinjo, aiza ny pointure 43 sy 44 hono ankizy? Tsy manao hono zareo fa bon, les pointures anay somary kelikely tongotra aloha zany misy fa 40,5 ihany. Ao rangahy zay misy ao aloha ny faliana sao a. Dia ty a, ty no coup de cœur-ako be a, tiako be ty papa a. Ay, Ie. ie. Dia Misy message tiany ampitaina zany eo. Ie. Dia ty indray zao e, reto. Ty Nike. Nike ny lahy. Ty ny lahy. Ty Nike ty. Oy, tsy mandeha. Jordan Low. Zay tsy afaka manao. Jordan Low. Jordan Low. Air Jordan Low, ty indray ny Air Jordan Low a. Ohatr'izao. Dia ty a misy pointure a, ty eto aminahy ty zao 37,5. Lasa aloha sady Dia hamaky aminy sao dia misy 220 000 ariary ty Dia misy 36 koa amin'iny. Dia misy pointure 36 koa ty. Dina tsy maintsy mividy anahy anankiray iny fa fantatro fa. Any e? Ie. Dia ty indray a, Nike. Efa vita ny Dia Lolo? afaka miaina koa mampiditra kely a. Afaka. Ianja Andrianjafy, iny robe anaovan-dry iny hono. Ay, tony robe tony ndraiky modèle unique fa tsy any. Fa merci, merci. Dia ty indray zao a, Nike. Nike a, gris, grenat et blanc a, ny lokony. Ohatran'izao. Dia manino moa? Ohatran'izao izy a, dia pointure 36, 37, 38, 36, dia 37, 40,5, 36,5. Dia 36,5, dia 40,5 a, misy daholo amin'ity. Afaka manao JP direct amin'ny live. Dia afaka manao JP hono nareo amin'ny live. Raha ohatra ka haka an'ilay izy. Dia efa misy ekipana community moa zany mamaly anareo mazava ho azy a. Dia ny prix an'ity a, 170 000 ariary. Dia ato anatiny ato moa zany zareo zany vrai daholo e. Tsy averiko intsony hoe vrai sa tsy vrai fa vrai be mihitsy. Ty indray zao. Ty moa moa ty Nike. Air Jordan 1. Air Jordan. Air Jordan 1. Ty zany Air Jordan indray ty a. Hitanareo tsara. Air Jordan. Dia Air Jordan 1 ty a. Dia pointure an'ity zao a. Mampalahelo zay la tena be. 36,5 ty. 36,5 ty a. Dia 220 000 ariary ny vidiny. 220 000 ariary ny vidiny. Misy pointure hafa ve ty? Pointure firy? Pointure an'ity a 36,5. 36,5. Oui, 36,5 amin'iny. Dia ankoatran'izay a, ty indray a ny Air Nike. Ohatran'izao a, dia misy motif ty zao misy ohatran'ny Air Jordan eo alohany a, dia ty indray hafa indray modèle-ny. Ohatran'izao. Tsy haiko na hitanareo a. Dia ohatran'ny jean. Bonjour, bonjour daholo. Dia ty a ohatran'izay ihany fa hafa indray a ny couleur-ny. Dia ny tarifany a. Alors bébé, est-ce que tu peux regarder les tarifs, s'il te plaît? Ty 240. 240 000 ariary. Dia ty a 200. Zay a 240. Ty 200 a, dia le ray 240. Dia ny pointure dispo amin'ity ray. 37 Modèle unique ny anankiray izy a, dia 200 000 ariary, misy 36, 37 et demi et 38. Ty zany a 36, 37 et demi et 38 ny dispo. Dia ty a modèle unique. Ty zany pointure. 37 5, 37 et demi. Ampahatsiahivina kely foantsika fa afaka manao JP ao anaty commentaire nareo a, dia misy commercial mandray rapitso ny livraison manaraka ho an'izay anjifa. Sous carton ny kirarotsika vrai cuir, dia ty zany ohatra anohizantsika anazy a. Mba avakio le komisanay. Fa maninona no androany sy rapitso fotsiny hono le réduction? Efa nanomboka tamin'ny lundi ny réduction antsika, fa miala tsiny tsy naharaka kely angambany ianao. Nanomboka tamin'ny lundi a mandrapatonga ny amin'ny sabotsy. Ty zao a ny présententsika manaraka aloha Air Jordan 11. Afaka tsy manino. Air Jordan 13 a, couleur misy blanc a, dia misy noir a, misy rouge le marque le Jordan, pointure 38 ny amin'ity, pointure 38 a, dia ny vidiny a 220 000 ariary, 220 000 ariary, pointure 38 a, vrai cuir, sous carton, prix an'le. 140 000 ariary ny New Balance a. Fandraso fa alefanay aminareo fa somary asesisesy kely izy, dia amizay tsika milamina tsara. Dia ty indray a Air Jordan ty raiky izy e, Air Jordan 4. Ataoko amin'ny lumière ohatran'izao a, dia amizay nareo mahita tsara ty a. Dia efa misy lacet kiraro miaraka aminazy a de rechange. Dia ty a 220 000 ariary ny vidiny ty zao. Mividy ho an'ny madame ialahy zany aloha fa tsisy pointure lato. Zany olo ty e. Inona ki ny pointure 39 ao? Inona moa ny pointure 39 ao raka izy? Celle menamena eo ambony latabatra io zao misy 39 a. Iny a. Kely Air Force fotsiny. Ty zany a misy pointure 39 ho anao zay mangataka ty kely ty, misy pointure 39. Boutique aiza kay io azafady? Aty amin'ny wana.mg a, Antaninandro moa zany ty papa. Ie, ty. Juste hitanao misy hoe Reletry amin'le fidinana iny a, dia miakatra kely aty ambony aty ny misy an'zareo. Ty mbola misy pointure 39 any koa a. Oui. Ino pointure 39? Air Force One fotsifotsy, tout blanc zany, ho anareo zay tiatia an'le fotsifotsy koa, dia tia misy a Air Force One pointure 39. Tsara kosa ty. Ça va, 170 000 ariary sady vrai cuir. 110 000 ariary a le Converse ho an'le nanontany, 110 000 ariary a pointure. 36 et 36 et demi. Dia ty indray a misy Air Jordan bleu et jaune ty a, hitako hoe anisan'ny miavaka indrindra amin'le kiraro rehetrarehetra ato a. Dia ty a firy ny pointure dispo? Modèle unique iny pointure. Modèle 36 ihany ty zany, ty ihany zany misy. Modèle. Zay dikan'le modèle unique. Dia ny tarifany a papa? 160 000 ariary. 160 000 ariary ohatr'izao izy a. Tsy possible mihoatra zany ny cheville anao rehefa manao basket ty a, ohatran'izao. Coucou, iza mbola tsy vita coucou teo? Faniry ny aina. Ie, averiko kely le Converse teo a, 110 000 ariary, pointure 36 et 37 et demi le izy. Sao akaikikaiky ohatr'izao dia hitanareo. Ty ve le blanc tadiavinao sa le Air Force One azafady? Raha ito manko a dia Coucou Yavitry ny aina. Raha ty de 170 a, de raha ty de 110, de misafidy ianao zany fa samy blanc manko reto a. 36 sy 36,5 ny amity a, de ty a 39. Afaka manao JP a. Coucou a, ie, manao livraison zareo raha ho anareo zay manontany a. Coucou. Miandry an'le New Balance ao izy. Aiza avy le New Balance? De 40 amity. Aiza avy ty New Balance? Feno be da be ato fa Papadina angamba tu présentes deux modèles et moi je présente deux modèles. Ty a New Balance. Ty namana reto New Balance. Grenat de bleu marine de vert. Reto zareo a. Tiako misy karazana anankiray. Eto de Pelican Shoes. Zay. Ty koa misy New Balance karazana anankiray a. De ty koa misy anankiray. Ty ohatra somary consistant kely. Ty 36 à 37 ny pointure dispo a. New Balance. Ty koa ohatra zay. 36 à 37 daholo ny pointure Be iny amin'ny dispo. Sara iny. Ie, lehibe ty ty a. Le Coucou, 36. Razavy Ando. Aty amin'ny wana.mg zay a, ty Antaninandro. Ty zao a, ty 150 000 ariary zao ty ndraisiko ty a. De ty anankiray ty a 140. Le mitovy aminazy ohatra. Ty 140, ty ohatrany 160. 140 izy pour ce mois-ci. Ah, d'accord. Ay, amity Pour volany ce mois ty zany izy a 140 000 ariary. Ty araroty fa sady efa misy réduction ndray izy amin'izany fotoana zany zany. Ah, misy couleur be dia be amity New Balance ty a. Vert, de bleu a, grenat, de gris. De afaka misafidy nareo. Tena tsara ihany koa manatona aty amin'ny boutique e, ty Andravangy ambony Sady misy tsara anay. nareo satria Ie, amizay afapo tsara. Afapo tsara amizay. Moa amity raha androany nareo na rahampitso no tonga ety a, de mahazo réduction 10%. Afaka amin'ny 8 sasany izahay de efa mivoha ety Andravangy ambony entre ny FJKM Andravangy fivavahana sy ny Arebosy Rasalama. De afaka andramana rehefa tonga aty. Ary misy pointure 40 andehilahy hoe inona daholo? Eh, misy pointure 40 zany mety misy possible andraso jereko ange. Pointure 40. Ny petit 140 000 ariary. 140 000 ariary aky. Avotry ny aina 140. Ito zao 150 a, de amity a 140. Ty le misy couleur maromaro teneniko anareo teo. Tazomiko iny. Ie, misy bleu, vert, grenat. De amity Zay avotry ny aina 140 000 ariary. Pointure 40 andehilahy ao inona daholo? Fifi kely. Pointure 40 andehilahy ao. Mandra-pangalanjareo an'izay aloha asehoko anareo ty Nike SB ty a. Ohatran'izao a ny qualité any a. De misy an'ity a lacet a bleu de rechange zany. De ohatran'izao ny qualité any. Ohatran'izao. De ty zao a ny tarifany a c'est à 190 000 ariary. Ty zao manareo zay mitady le pointure 40 andehilahy teo ty zao Air Jordan 6. Air Jordan 6 a. Ty a misy pointure 40 andehilahy 250 000 ariary izy ty a. De rien Faratina. Ty De ty koa ny ampapa teo a. Ty a modèle unique ty e. Ty modèle unique a. Fa manomboka mahay a. De ohatran'izao ny faladia e. De ny tarifany a 190 000 ariary. Pointure firy aky ty? Ohatran'izao a. Azafady. Ohatra ity a, misy mangirana. Dia rouge, noir sy gris. 37,5 ty zany, pointure, misy pointure koa mihitsy zany. Za pointure 37, 38 moa dia 37,5 aza. Dia izay reto a, manasa anareo a ho tonga aty a. Efa be olona be tonga aty amin'izao tsika miteny izao a. Dia ka hatramin'ny rahampitso ny réduction a 10% a. Dia araraoty a, dia mandefasa MP a, na afaka miantso direct na afaka maka aty direct ho ana .mg. Farany, Efa nentiko teo io fa. Ty zany misy 40 koa ty, ho an-dehilahy a, dia pointure 40 a, dia intéressant be, tsara be. Farany. Sady cuir, 40 a, an-dehilahy, Nike SB, Nike SB ty, tsara tarehy be. Dia ty farany a, ty noir et blanc, za tena tia couleur noir et blanc be dia asehoko anareo ty satria goako a. Dia ty zao a 220 000 ariary. Dia ohatran'izao ny faladiany a, misy ohatran'ny vert kely a. Dia ty a pointure firy indray ry ty ry ranotro? 38, pointure 38 ty. Dia misy 36,5 koa ty zany. Noir et blanc a, 220 000 ariary a, mbola miampy 10% izy a raha androany tapitra vidianareo. Non, misy message azafady. Miararaoty fa hatramin'ny rahampitso le réduction 10%, sao dia tonga ianareo amin'ny herinandro dia malahelo be eo tonga aty hoe tsy nahazo réduction intsony. Dia afaka manao JP ihany koa nareo, afaka mandalo ity amin'ny boutique ity dia manandrana amin'izay dia hitanareo koa ny qualité. Pointure 40 eo. Ie, reny anankiroa présenté ndray. Nike SB Dunk ilay anankiray a, dia Air Jordan 6 ny anankiray, izay zao ny pointure 40 disponible. Misy koa misy milay be. Ary le ato nga Ny afaka alaina. Reto moa mbola izy? Mbola izy. Zay ihany no pointure 40 aloha amin'izao a, fa hitako hoe efa tsara le Nike SB2 iny. Afaka manao andramana ve? Oui, afaka andramana. Ie, ety Andravoahangy ambony misy anay ho an'ireo manontany a, entre ny FJKM Andravoahangy ambony sy ny arrêt bus Rasalama. Dia hatramin'ny rahampitso le promotion sao dia tara nareo. Misy pointure 37 ary fa tongava mijery manandrana. Dia ankoatran'izay a, le prix niteneninay mbola tsisy an'le réduction 10% fa prix affiché ireny. Dia rehefa tonga ato ianao zany manao achat dia avy eo appliqué à la caisse ny moins 10%. Ay, ho antsika manaraka ato amin'ny page ny DNS Famille ao amin'ny wana.mg nareo manao JP a. Ty indray a, ty tena coup de cœur, be coup de cœur be aty fa mifona papadia. Ty indray a, raha aloha asehoko anareo. Ty tazomina chérie. Ty a, ohatran'izao, misy ohatran'ny couleur doré a, doré et blanc. Dia misy Nike doré ohatran'izao. Dia mampite hividy daholo izy rehetra rehetra. Ohatra zany misy fourrure zany. Dia ty a pointure 38. Ty tazomiko ty zao. Dia ty a, ty indray Nike. Ty pointure inona teo papa? 220 000 ariary ty. Dia ty iray ty a 180 000 ariary. Dia izy a, hitanareo misy ohatran'le fourrure le confortable be reny a. Dia ato a ohatran'ny beige, dia ato a blanc. Dia ohatran'izao beige et blanc a ny couleur. Dia ny faladiana misy ohatran'ny petipetina doré noir zany. Merci Maria. Jusqu'à mardi fa zay amin'izay voany. Afaka micommande en ligne Fity, Grâce. Mbola manao livraison zay raha Manao livraison zareo rapide fa micommande. Aty amin'ny boutique ihany. En boutique ihany hono zany, andraso teneniny zareo mba. En boutique ihany no réduction antsika mba amin'izay mba mazoto miakatra ety amin'ny boutique nareo mahita article hafa koa satria tsy sneakers ihany no ato aminay fa misy entana maromaro. Dia aty amin'ny boutique aloha zany amin'ity ny promotion antsika. Tonga eo misy pointure. Pointure firy? Iny anankiray iny. Ay, ty io modèle unique zany. Tsika farany 40 vernis ty. Tsy misy pointure 40 azafady. Fa firy zao i? Ty koa milay be, ohatran'le noir et blanc teo fa noir et bleu, de le bleu a Air Jordan ohatran'izao a, de koa faladiany a, de pointure firy ty le havana? 37 na 38, non, 37 et demi. 36. 36, ouais, ngeza be, de ohatran'izao, de ny tarifanay, ny tarifan'ity a, c'est 240 000 ariary. Mila mankaty zany nareo vao mahazo an'le 10 %, fa raha kamokamo nareo de amin'inona, de le tarif normal. Ty zany zao a, cent de firy izy teo? 240 000 ariary. Sady nareo koa nge rehefa tonga ety amin'ny boutique dia afaka manandrana e, mitsapa mivantana an'le qualité an'le izy mihitsy e, dia zay mahatsara an'le mandalo ety. Tsy alenareo mandalo hatramin'ny rahampitso le izy. Ty a, ty mora, 150 000 ariary, Nike SB, de bleu a et ohatrany hoe gris blanc zany. Blanc gris. Tsara be, classe be. Milay be le izy, ty qualité. En fait le izy rehefa tsapatsapainareo de to de hitanareo hoe vrai ou pas. Yes, tsara be. De ty zao a, 150 000 ariary zay a. Firy réduction? Oui, Maria, 10 % réduction raha ny achat aty amin'ny boutique, de tena tsara ny kiraro, 10 % réduction ho an'olona izay mividy aty amin'ny boutique jusqu'à demain hariva moa zany, jusqu'à demain, yes. Sisa mbola tsy voavahako teo, milay be daholo, merci mbola raha 900 de tonga ava ty. Mbola misy. Oh, ok. Adidas Superstar, hafa kely le modèle an'le izy a, ohatrany le lacet a, ohatrany misy misy soratra, misy motif. Misy étoile a, de couleur grenat le couleur, de ohatrany hoe hafa kely ty asany asehoko anareo akaiky hoe ohatran'izao. Tena tsara mihitsiny, tena tsara mihitsiny. Afaka manatona boutique nareo a, de mijery tsara mivantana le qualité a, afaka manandrana tonga ato, afaka manandrana amizay afapo tsara ohatr'izao ny afafara misy. Amin'ito zao. Kiraro ihany ngasa, kiraro ihany nga ny asehonareo androany, le bijou ao koa tsara be mihitsy. Oui, androany aloha kiraro fotsiny, fa manaraka asiantsika bijou, fa androany aloha mba kiraro fotsiny, dia asesisesy eo, dia amin'izay afapo daholo. Ty zao 190 000 ariary a, pointure 36 et demi, pointure 36 et demi a, 190 000 ariary, livré avec carton izy ty. Afaka manao JP eto amin'ny commentaire a, rahampitso ny livraison raha ohatra hoe alainao. Ohatran'izao ndraiky ny faladiany azy. Raha hoe ety amin'ny boutique ianao androany a, na rahampitso ety Andravoahangy ambony, entre ny FJKM Andravoahangy fivavahana sy ny arrêt bus Rasalama, dia moins 10 % rehefa tonga ato ianao. Ty a, amaranako an'izao direct anay izao a, fa mbola mitohy foana natao aminao anaby a, ho ana point mg, pardon, nina rouge et blanc, de ohatran'izao le izy, za mampiseho azy, de za mampiseho azy ohatran'izao a. Maivana kely. Maivana kely ty kiraro ty a. Arakaraky ny habeany. MLB. De tena ngeza maivana be loatra. le De lacet. 38 izy ty, 38, 38. De MLB ohatran'le anankiray teo ihany, de ny tarifany, papa, c'est combien? Tarifan'ity zao a, ohatrinona le MLB ty? Ty tiako zany, de le anankiray teo. 140. 140 000 ariary. 140 000 ariary. 140 000 ariary. Ay, misy 35 a, misy 36 et demi, de misy 38 ny pointure ny MLB. Ty zany tonga de mety amin'ny Ty de le ray teo. Misy Run Star Ty Converse. Run Star Converse avy eo. Runstar. Tsy manana Runstar hoy zareo. Reo. Hoentinay midina kely. Hoentinay manao tour nareo sisany a, dia mbola mitohy foana ny direct eto amin'ny wana.mg, fa hoentinay manao tour nareo sisany, dia tongava aty reto fa efa be olona be aty amin'izao tsika miteny izao a. Dia sao dia nareo indray taraiky eo, fa surtout le modèle unique ilaina be, tsara be, hafa mihitsy ny hoe mba modèle unique ny anisanao anazy. Après misy mora le prix teo a, entre 90 000 ariary a jusqu'à firy moa papa? 250 000 ariary eo, dia jusqu'à demain 10%. Aiza ny alehantsika fa Ty? Ay. Dia ataonay manao tour nareo aloha a. Maman Sarah. Dia ohatran'izao le izy. Reo a izy daholo a. Le tennis rehetrarehetra mi-présentenay anareo teo a. Dia reto ambany reto ty le coup de cœur teo ankizy. Ito a. Ito a. Ty a misy rechange rouge. Eto Andravoahangy ambony a. Dia ireo izy daholo. Ireo rehetrarehetra ireo, fa tsy voaprésenteny anareo tsirairay daholo moa zany izy, fa manasa anareo hiditra ao amin'ny page noana.mg, dia ao anareo manontany mbola dispo izy, fa be olona be aty zao amin'izao tsika miteny izao, satria moa zany a jusqu'à demain les réductions 10%, misy jeu, misy crédit ky rehefa eo a, misy crédit amarananay an'ity direct ity. Dia ato a tour, juste tour ny ato fotsiny a, misy zavatra hafa koa zany ankoatra ny tennis, fa ny tennis aloha zany no présentenay androany ty zao a, tsy miprésenteko teo fa zany izy daholo. Dia ireo a izy daholo, marque daholo zany anazy, dia ty Nike SB. Dia ankoatran'izay zareo mivarotra zavatra hafa, article hafa zany, fa hatramin'ny ohatran'ny hoe jean sy ohatran'izany a. Dia izao papadina manao direct. Asiana direct resaka bijou ao manaraka, asiantsika bijou indray. Fa androany aloha alao tennis, satria ilay tennis ato ary be da be, tsy araka hoe inona avy fa feno ato, feno. Ty ambany ty zao mbola tsy amprésenteko teo a, gris et blanc. Ça va be. Dia ty koa mbola tsy miprésenteko teo a. Toa zany le tennis tsy ahitan-doto. Dia voilà. Anao crédit amin'izay tsika hamaranana an'izao live izao a. Merci beaucoup. Merci Fiti Noela, merci beaucoup antsika rehetra izay nanaraka an'ilay direct hatramin'ny farany a. Dia bisous mamy be daholo a. Dia alaivo ny téléphone anareo fa on va vous partager comme d'habitude rehefa manao direct ny crédit. Montant Air Jordan hono a. Pointure 37. Ahoarany aky Christina. Ok, mamena fafapo kendria. Fa raha vao tsy makaty nareo tsy mahazo an'ilay 10%. Zay makaty ihany no mahazo 10%, fa raha mividy en ligne dia le tarif normal. Fa hitako hoe ça va ihany le tarif, satria vrai daholo le izy fa tsy hoe zavatra copie. Izy daholo. Papa, hanao crédit amin'izay tsika sao dia afaka miandry kely ny papadina ako a, dia hanao crédit tsika. Atombokitsika amin'ny Orange. Dina mbola manao tour room. Biso? Aiza le crédit? Ataontsika tsindry hanao crédit amin'izay. Ty. Ty le coup de cœur teo, 190 000 ariary. Izy ny ty live. Ah, bon, hita misy Noël androany, akaiky Noël. Le Air Jordan teo a, pointure 37. Eto voakikisanay le crédit comme d'hab a. Isaoranay be dia be anareo moa zany zay nanaraka an'ity live ity a. Ie. Miala tsiny raha somary nikorotana kely fa be da be le kiraro dia tena sempotra kely, fa tsy maninona. Dia isan'ny papadina vetivety reto a. Orange ny anombohantsika anazy a, dia avy eo a Vertel, dia faranantsika amin'ny Telma. Ie, Air Jordan ny coup de cœur. Ohatr'inona moa le izy Air Jordan? Iandra Rakoto. Ohatr'inona moa ki le Air Jordan? À partir de 140 à 200, 240 eo. Virina mijery hanina kely ialahy, dia hanina na afaka to dia anontanio ao amin'ny wana.mg. Efa vita ny orange a. Dia aleo eto amin'le tennis milay be coup de cœur ko eto no atao le izy. Io reto a, ampitiavana be ho anareo. Taratra le izy fa tsy maninona. Sady afaka manararaotra manao kokoa no raha fetsambatra sady ho anareo. Wana.mg le izy fa tsy MDG. Wana.mg. Wana ihany ve hono le Fashion In? Fashion In? Je pense que wana.mg ihany ny page ny zareo ka. Fashion In ve nareo? Ha? Fashion In. Ay, any zareo ihany hono akia. Fashion online. Anio aky. Dia mba miteny a zay efa nahazo azafady eo, ampitiavana be. M dia mba omeo anahy kely avy ao. Tara kely zay fa tsy naharaka. Fio le réduction 10% ki Maria Rova, azafady, 10%. Ho ana MG ihany ve le Fashion Line? Oui, izy ihany akia fity Noël. Zay ny orange a, sûr fa efa iza no nahazo? Airtel. Ataontsika eto amin'ity coup de cœur ity. Ohatran'ny hoe Black Friday zany androany, be olona be. Arahabaina Katia. Ty indray ny Airtel. Après an'ity Airtel ty a dia Telma. Arahabaina Christina. Iza nahazo an'ilay Airtel? Sady mirary fety sambatra anareo, fantatro hoe androany zao nareo miantsena be a, jusqu'à ka hatramin'ny lahady. Dia manao fa fety sambatra daholo reto. Ankafizo foana ny fiainana fa mandalo izao fiainana izao, sa ahoana papa? Marina zany. Dia Tena marina mihitsy. Averiko ihany a, ny wana.mg aty Antaninandro. Juste en face ny arrêt Letchi misy miakatra kely izay, dia aty no misy anay. Manao livraison zareo. Izay a ilay Airtel a, Telma sisa papa? Efa io. Ay, azafady. Tomy papa eto amin'ity airdrop ity. Afa tazomiko. Tsy. Ty ny Telma. Zao kosa angamba ny hita tsara e. Arahabaina Andry Rakoto, bravo be. Dia tongava aty reto a, efa be da be mihitsy ny olona tonga aty a. Jusqu'à amin'ny 4 sasany zareo mihidy, dia maraina amin'ny 8 moa papa sa 8 sasany? Dia rahampitso raha tsy nahazo androany. Dia feno ato, feno. Zareo moa zany anisan'ny hoe spécialiste en sneakers. Satria Fa ohatran'ny zay no hitako hoe tena- misy karazana ihany le izy, misy ny ovana. Misy sneakers. Nefa hoe tennis zany tiako tenenina. Zay ve le Telma rankizy? Iza nahazo Telma? Mijery fotsiny hono ny aina notahin-janahary. Dia Dia zay zay no namarananay an'ity direct ity a. Tato amin'ny wana.mg. Dia tongava miantsena ato a, réduction be 10% be sur la facture rahampitso a, jusqu'à rahampitso. Dia misy karazany be dia be ny kiraro a, ahitana de 35 à 40 et demi pointure, dia afaka misafidy tsara. Dia merci beaucoup anareo a manaraka ny direct, dia merci anareo koa izay efa tonga sady aty, satria hitanay hoe be da be mihitsy nareo efa tonga aty a. Dia efa feno olona be aty, dia samy mitosy, dia merci beaucoup. Zay, dia dia tsara foana merci mividy daholo. kiraro mba manantona mivantana, dia mizitanareo fa misy community mamaly any nareo amin'ny page zao. Bisous mamy be a. Dia dia mirary fety sambatra daholo, dia andao andramana foana e. Andao andramana foana. Bye bye daholo. Bye bye.